Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Esmia manolotra anao. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miaraba tompoko ary tonga soa tao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao zao takariva ny talata hafaha 10 ny volana febroary izao tonga soa tao anatin'ny logité ny tenako sy Sonia Andrendrina no iaraka n'olitra izany aminao. Miarabanao Sonia. Miaraba ny Jerry dia tolorana ny arabany koa isika ampijery tsirairay avy any an-tokantrano any amin'ny ity takariva ity ary manasa antsika ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny vaovao anisany hojerevantsika rehefa avy eo ny vaovao ara-pahasalamana satria mila mahafantatra ny momba ny fianaky ny valanaretina coronavirus isika andray vahiny raha teo isika dia tsy izy zany fa ny talen'ny veille sanitaire surveillance épidémiologique et riposte eo anivon'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka ny dokotera Rafalimanantsosolofiny Aina Armand izay vahiny eto amin'ny logité amin'ny takariva ity ao anatin'ny tapany faharoa kosa no anarahantsika ireo zanam-pandaharana voaomana ho amin'ity androany ity arahantsika avy hatrany ny la une. Hojerentsika rehefa avy eo ny toy ny figadonany ilay fiaramanidina avy any Italia izay nitondra mpandeha italiana izay avy any amina faritra nahitana ny tsy mikaretina coronavirus fa amin'izao fotoan'izao koa dia mila araka ny fanjerevantsika azy tao anatin'ny vaovao omaly dia mila miomana amin'ny fiatrehana izay i Afrika. Namoaka ny lisitra ireo firenena aty Afrika ahina ho mora hatongavany tsy mikaretina coronavirus ny revue de presse scientifique britannique The Lancet omaly araky ny fanadihadina nataon'izy ireo dia fantatra fa Égypte, Algérie ary Afrika Atsimo no firenena afrikana ahina ho mora hiparitany tsy mikaretina coronavirus. Ho fiatrehana sady ny mety ho sehon-javatra dia fantatra fa andefa fitaovana manokana na kit personnel miisa 3 alina amina firenena afrikana miisa 7 ny OMS amin'ny herinandro ho avy eo. Ho arahantsika tahaka izao ary ny andindiny izay vaovao izay. C'est donc ici, au Caire. Ankoatrany ao Azia sy Europa dia manomboka mianaka eto Afrika ihany koa amin'izao fotoana ilay tsy mikaretina coronavirus. Ny alahadeo Ratsahivina no nanao fanambarana ary nampitandrina ny firenena afrikana rehetra mba ho mailo sy ho tsara fiomanana manoloana ny coronavirus ny OMS. Namoaka ny lisitra ireo firenena aty Afrika ahina ho mora hatongavany tsy mikaretina coronavirus ihany koa omaly ny revue scientifique britannique The Lancet. Araka ny fanadihadiana nataon'izy ireo dia fantatra fa Égypte, Algérie ary Afrika Atsimo no firenena afrikana ahina ho mora hiparitany coronavirus. Hatreto aloha dia mbola Égypte ny firenena aty Afrika nahitana trangana coronavirus. Voalaza ity fanadihadiana ity ihany koa fa ireo firenena 3 voalaza tetsy ambony ireo no firenena afrikana tsara homana indrindra hatreto anatina ameana ara-pahasalamana toy izao. Fototra ny angan'ny fanadihadiana nataon'ity trano gazety britanika ity ny tany fivezivezena anabakabaka nampifandray ny Chine tamin'ireo firenena afrikana 3 ireo nandritra ny taona 2022. Etsy andaniny everina ho firenena aty Afrika tsy mora hatongavany coronavirus koa sy Nigeria sy Ethiopia. Na izany aiza nefa dia voasokajy ho firenena marefo noho ny fabetsahan'ny mponina ao aminy sy ny toedrarà ara-politika sy ara-tsosialy i Nigeria sy Ethiopia ka isan'ny mampanahy ihany koa manoloana ity arety mandoza ity, tahak'izay koa i Maroc, Soudan, Angola, Tanzanie, Ghana ary Kenya.
marina fa nandritry ny fivoriana ireo minisitry ny fahasalamana mpiambany eo anivo ny vondrona afrikanina tao Addis Abeba ny sabotsy lasa teo dia nanome baiko ny andray fepetra entitra hisoroana ny fiparitany coronavirus ny filohan'ny vondrona afrikanina Moussa Faki Mahamat. Nambarany fa marefo loatra i Afrika noho ny rafim-pitsaboana tsy maty-paika tahaka ny amin'ireo firenenkafa. Hatreto dia fantatra fa firenena miisa 40 eto Afrika no afaka mitily sy mamantatra avy hatrany ny trangana coronavirus. Ho fetrehana sahady amin'izay trangan-javatra mety iseho dia fantatra fa handefa fitaovana manokana na kit personnel miisa 3 alina manerana ny firenena afrikana 7 ny OMS amin'ny herinandro avy eo. Fa raha ho an'ny eto Madagasikara aloha dia mbola tsy ahina aloha ny fisian'izay satria efa misy ireo fepetra izay hitazomana sy fifepetra hitiliana eny am-patongavana raha ohatra eny amin'ny saranam-piaramanidina an'ireo olona mety ahina manana an'izay coronavirus izay. Na izany aza dia anisan'ny fepetra iray heverina ihany koa fa mety hisoroana izay ny fampiasana ny sarotava. Mazava ho azy fa manana izany isika eto Madagasikara saingy tsy ampy ho an'ireo malagasy 20 tapitrisa mahery nefa izany tsy misy tokony atahorana sy korompana nefa izany raha ny tafa izay ny fanaovan'ny Andry Lalaina Andriamasy Anja Rakotonorainy tamin'ny filohan'ny olafitry ny farmasiana teto Madagasikara androany. Manana ary mivarotra irony sarombava sy orona irony ny farmasia eto amintsika raha nambaran'ny filohan'ny olafitry ny farmasiana androany. Profon'izany ireto naseho anay teto amin'ny farmasia Analamahintsy ireto. Ilay antsoina hoe FFP3 izay tena mety tsy azo antoka amin'ny fiarovan-tena amin'ny coronavirus. Somary vitsy izy io eto amintsika ka nahatonga ireo farmasiana andray fepetra manoloana amin'ny fikarohan'ireo sinoa azy mba alefa ny Chine. Ny masque moa zany le zavatra misy ohatr'izao tsy ampozina dia masque misy ihany ny masque fa teo alohaloha teo moa zany ohatran'ny hoe nisy karazana panika ny teny malaza azy amin'ny teny frantsay dia indraindray misy olona tady hoe tonga dia vidiana mibaoritra le maska izay zany tsy dia tena mandrisika an'izay loatra zay satria tsy maintsy mijery izay hoe ho an'ny olona tena mpiasa azo tokoa le izy ary indrindra ho an'ny olona eto Madagasikara satria fantatra fa misy olona ohatra hoe ainy aloha ataoko mahitsy le izy ohatra hoe sinoa dia miteny mihitsy moa izy hoe mily izay fa ho alefanay any Chine le masque dia izay zany somary olana kely ihany olana kely ihany satria araka ny fahalalana azy hoe tsy ampy ny masque tany amin'ny zareo tany dia nefa tsika manana kelikely eto amintsika ohatran'ny tsy mety raha ohatra ka hoe lasa ho alefa any le izy fa hoe hiezaka ihany moa zany hoe hitsinjovana zay ho avy rehefa tena hoe mila masque maro antsika eto Madagasikara. Na dia vitsy sy ampy eo any mponina 12 tapitrisa azy ity sarombava sy orona FFP3 ity eto Madagasikara dia ny antso ny olona mba ho tony sy tsy hikoropaka ireo farmasiana. Le fepetra amin'ilay fanafarana moa zany le mpamongady efa mandray fepetra ary miezaka raha ny fahalalako azy zany hoe mampitombo zany ny isan'ny masque vatsina ho antsika raha sanatria zany hoe tena mila maromaro tokoa ny malagasy. Izany hoe eto Madagasikara zao tsy mbola misy tokony tsy mbola misy tokony ampanika ary hoe efa fepetra raisin'ny fanjakana io zany hoe ny fivezivezena na fifamezivezena na fahatongavan'ny olona fantatra fa avy any amin'ny toerana fantatra fa tena misy an'ilay aretina fiarovana zany any tena zavatra ngeza indrindra voalohany. Mbola tsy tokony zany aloha raha ny tena marina izy hoe panika tsy haiko malaza an'izay panika izay amin'ny teny malagasy fa nefa tsy milaza akory zany hoe samy ireo olona mandry vony vato daholo fa mila mailo zany mila mailo. Hatreto dia tsy mbola tonga eto amintsika ilay valinaretina coronavirus na zany aza dia efa eo am-pandrindrana ny paikady hiarovan-tena sy adina amin'izany ny fitondrana. Miandry izay toromarika avy amin'ny fitondrana ny toy ny fiarovan-tenantsika
amin'ny alalan'ity sarombava sy orona ity raha fanazavany filohan'ny lafitry ny farmasianina trany. Eny ary mandray vahiny isika araky ny efa hanambara teo ny talea ny sampana eo anivon'ny ministerany fahasalamam-bahoaka izay misana ny fanaraha-maso ny fiparitahany valanaretina zany hoe fanaraha-maso ny fahasalaman'ny mponina. Miarabanao docteur Armand. Miaraba tompoko. Araky ny fanadadiana izay hitantsika teo dia nisy ny masque izy aloha tokony hoe mampiasa an'ireny hoe masque ireny izany ohatra ny hoe saritava tompoko. Ny masque aloha zany natao iarovana ny tsirairay ny tenany moa zany ny tokony hampiasa azy tena marina mihitsy zay fanontaniana izay fa mety miteraka resabe sy azakazaka ny amin'ny hoe fividianana masque ny zava-misy ankehitriny raha toka tsy azon'ny olona tsara le zavatra tena tokony ho atao. Raha ohatra ka mifanerasera amin'ny olona mikohaka zany hoe voan'ilay aretina dia zay ianao zany tokony miaro tena ary le mampiasa an'ilay masque FFP2. Raha masque karazana masque ataontsika hoe masque chirurgical dia tsy afaka hiaro anao amin'ilay aretina velively. Zany hoe tsy maintsy ilay masque FFP2 io ihany zany no ahafahantsika miaro tena. Fa araka nalazaiko teo raha mifanerasera amin'ilay olona marary dia zay tsika vao manao masque miaro tena. Ny masque ihany koa izay hiarovany marary tena ihany koa amin'ny ankapobeny. Zay koa ny anankiray. Zany hoe ilay marary ndraiky kosa dia miaro ny olona tsy ho voan'ilay aretina. Zany hoe mitovy amin'ilay isika le hoe rehefa mikohaka dia mikohaka ao anaty kio na mampiasa mouchoir manampina vavana orona dia ohatr'izay mihitsy le fampiasana an'ilay masque zany ho an'ilay olona kosa indray zay marary. Eo indray kosa le masque ampiasaina zany ny tena tsara dia ilay FFP2 saingy afaka ihany izy mampiasa an'ilay masque chirurgical raha toka tsy eo ampelantanana ilay masque FFP2. Zay mikasika ny masque iverenantsika amin'izay ara ny mikasika ny valanaretina fiatrehan'i Madagasikara izay anisan'ireo firenena miomana amin'izay Madagasikara. Raha ny tsikaritra aloha dia Madagasikara dia anisany efa niatrika valanaretina raha ireny peste ireny ohatra no resahana. Ny tazona ny peste tsy nivoaka i Madagasikara. Ankehitriny indray dia manohana ny coronavirus tsy hiditra i Madagasikara. Manahoana avokoa ny endrika izay satria efa tsy any Chine intsony ny coronavirus fa efa Italie efa hitantsika, misy ny ao Afrika, Egypte efa hitantsika kitranga, Liban ihany koa. Manahoana mikasika izay? Marina fa any Chine ankehitriny raha ny atontanisa dia azo lazaina hoe somary midina miandalana ny isan'ny olona vo isan'andro. Na izany tsy izany nefany géographiquement indray mihitatra le toerana izay misy ary tsy vitany hoe mihitatra fa lasa misy foyer antsoina hoe foyer actif. Zany hoe toerana izay tena lasa mifamindra amin'ilay aretina amin'izay ny olona ao amin'ilay toerana. Anisan'izany zao Corée Atsimo, izy misy teo Iran dia Italie. Italie moa no tena ohatran'ny nalaza be amintsika satria somary aty Europa misy fifaneraserana akaiky amin'ny firenena aty Afrika ary na amintsika eto Madagasikara koa aza nanana fifaneraserana mivantana tamin'ny Italie isika. Amin'ny alalan'ny sotra mpiara-manidina mivantana avy any Milan makao a Nosy Be. Eto tonga dia efa hazavaina ny sain'ny rehetrarehetra fa ao anatin'ilay cycle ny atao hoe tolotra sy tinady amin'ny resaka tourisme dia tafiditra ao anatin'ny atao hoe basse saison ankehitriny io zotra mpiara-manidina avy any Milan io zany makaty amintsika dia tamin'ny volana janoary no niato le zotra nataony ary tsy mieritreritra ny reprendre izy raha tsy any volana avril. Amin'izao fotoana iresantsika izao zany dia hazavaina ny sain'ny mpijery ny fahita lavitra fa tsy misy mihitsy akory ny zotra mpiara-manidina avy any Milan makaty Nosy Be amin'izao fotoana. Mareko fa Milan 90 kilometatra miala avy eo amin'ilay faritra tena mavaivay amin'ny resaka
coronavirus ankehitriny ao Italie. Le ao amin'ny faritry Lombardie moa zany Lombardia sy Venetia. Zany hoe azavaina zany aloha fa tsy misy aloha ny zotra-piaramanidina mampitohy any Milan sy Nosy be. Zany hoe mihidy aloha zany alohany sisy tany raha ho any Madagasikara any avany Milan. Manahoana indray kosa ny fifehezana ireo firenena hafa mbola tsy nijerevantsika teo fa efa ao Maurice moa zany nahitana an'iny sidina avy tany Italia iny nisy ny fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana mauriciana kanefa nito nisy nahafaka niodidina an'ilay izy ihany hoe tsy nigazana le hoe quarantaine moa zany nisy olona izay tsy nanaiky natao an'izay quarantaine zay satria hoe izay tsy avy tany Milan zay tsy avy tany le toerana kanefa manahoana fiatrehana n'ireny karazana olona sy tranga ireny tompoko. Io dia fepetra anankiray zany atao hoe raisin'ny firenena tsirairay avy. Samy manana ny fepetra raisiny ny firenena tsirairay avy ao anatin'ilay fiatrehana an'ilay izy. Ho antsika eto Madagasikara dia mitovitovy amin'izay an'izareo Mauriciana izay koa raha natsiaro tsika tany am-piandohana dia nifohanantsika aloha nahato ny zotra mivantana avy any Guangzhou nakaty Antananarivo. Ohatr'izay koa isika nakany Guangzhou zany tsy tena nifohanana zany le fifanerasarana. Amin'ity indray mankity koa dia afaka nandray an'izay fepetra izay koa isika ho an'ny makany Milan fa soa ihany fa mbola tsy mitohy le vol mbola niato zany. Eto zany dia tsy maintsy ny firenentsika dia tsy maintsy hijery ny fivoaran'io aretina io ao Milan any Italie dia miankina amin'izay fivoaran'izay no andraisantsika indray kosa fepetra rehefa ho avy le fotoana volana avril izay tokony irepreniavan'ilay vol zany. Mety ho hitarintsika kely le fotoana tsy ahafahana mifanerasera aloha raha toka hita hoe mbola tsy voafehany zareo any Italia io aretina io. Milaza matahotra miahia ny OMS fa atahorana ahina ny sin'ilay hoe pandémie zany hoe mianaka manerany tany ilay aretina. Manahoana fanazavana an'izay tompoko? Raha ny ataontsika hoe allure zany hoe ny fitaran'ilay aretina amin'izao fotoana dia mitombina mihitsy izay izay ary midika koa izay fa manara-maso akaiky an'io ny OMS sady manome fanantenana izay fahitana hoe manara-maso akaiky izay izy no ihany koa manome fotoana ho an'ny firenena tsirairay avy indrindra ho an'ny Madagasikara ny hoe iomanana tsara hiatrehana an'izay mety hidiran'ilay aretina. Hatreto aloha zany ny fepetra izay raisintsika dia manao mihitsy an'izay tsy ahatongavan'ilay aretina zany hoe tsy isian'ilay cas importé fa raha sanatria misy ilay cas importé mantsy dia eo tsika no sahirana rehefa lasa misy transmission interhumaine indray ato anatin'ny firenentsika. Na izany aza nefany manana ihany isika fotodrafitrasa ny hôpitaly eny Anosiala izay entina miatrika an'izy io mba afaka mitondra fanazavana misimisy amin'izy io ve izy? Momba ny hôpitaly Anosiala dia efa nosafidiana hatrany am-piandohana tsy mbola tamin'izao coronavirus zao ihany fa hatramintsika nieritreritra nireny hoe Ebola sy ny sisy ireny. Zany hoe tiako hatongavana dia hoe efa nisy drafitrasa izay efa nomanina andraisana ny atao hoe épidémie majeure ohatran'izao misy zao. Anosiala zany efa voatokana aloha hoe satria io tsy dia lavitra loatra ny aéroport international eo Ivato. Anosiala ihany koa manana an'ilay ataontsika hoe raha iresaka coronavirus tsika dia ananany zany ny atao hoe fitaovana entina amelomanaina na koa hoe hiatrehana an'izay mety hoe cas grave. Marihana fa ny tena hoe gravité ao anatin'ilay coronavirus dia le fahasemporana tsy fahafahana miaina ka iny no mitarika fahafatesana. Zany hoe le toerana izay hitazomana an'ilay olona marary tonga amin'ilay stade cas grave zany dia tsy maintsy manana an'izay fitaovana rehetra entina manome oxygène entina mampiaina amin'ny fomba artifisialy indrindra koa raha ohatra ka ilaina izay. Zay zany no zavatra anankiray misy any Anosiala fa ao anatina Anosiala ao koa nefa ny ao amin'ny hôpitaly io dia nasiantsika toerana andraisana an'ireo olona izay tsy marary akory fa
avy any amin'ilay tanàna zay avy any Chine ohatra avy any ivelany zany any amin'ilay toerana zay misy an'ilay aretina dia tsy maintsy ampidirina mba ho araha-maso mandritra ny 14 andro. Olona tsy marary reo fa mis en observation dia mandritra ny 14 andro izy no tehirizina ao moa zany dia arahana maso maraitsy hariva ny fahasalamany ny température indrindra moa zany ny mari-panany zany no tena arahana maso amin'izay fotoana izay. Tapitra ny 14 andro ka tsy naninona izy dia afaka mody makany amin'ny fianakaviana na miditra soamantsara zany manao zay tokony ataony eto Madagasikara. Ianary mara-parana antsika azy fanontaniana roa angambany ny voalohany amin'izay dia hoe nahoana ny hoe zazakely sy be antitra no tena hoe marefo amin'ilay izy amin'ilay fianakity aretina ity moa zany. Inona ny antony izay? Araka ny voalaza teo dia ny areti-tratra zany tena fisehoan'ity coronavirus ity. Areti-tratra ny ankizy kely dia fantatritsika tsara fa mbola marefo, mbola kely, na ny avokavoka na ny lalan-drivotra ilay otrika aretina nefa ny hiteraka inona moa ty fiantsoana azy tsiranoka samihafa zay mety hanentsina ny lalan-drivotra ary koa ahatondraka tanteraka n'ilay avokavoka. Zay zany mahatonga n'ilay hoe ny zazakely tena marefo ao anatin'ilay izy. Ny be antitra kosa indray dia arak'ilay efa hoe nahazoazo taona efa zokonjokony efa tsy dia manana n'ilay hery sy tanjaka entina miatrika ny aretina intsony toy itsika mbola tanora. Fiarovana ara-batana na koa hoe ilay hery sy tanjaka entina miatrika n'ilay aretina mihitsy. Hanika mora mianjady kokoa aminy zany lay vesatra ilay aseporana dia zay no mahatonga n'ilay fahafatesana. Inona kosa ary izay fandaniako farany hoe ny fihetsika mbola ampatsahivina ihany mantsy ny fihetsika tsara atao tsara ho ataony tsirairay mba hisoroany fianaky ny aretina. Tsy voatery ny coronavirus ihany koa nefa satria misy ihany koa ny arety mifindra amin'ny alalan'izay kohaka sy ny rivotra ifaneraserana izay. Raharoatana tokoa ny fotoana ohatran'izao ampatsahivana zany ny atao hoe fahaiza miaina ara-pahasalamana. Voalohany indrindra dia ny fanasana tanana matetika, manasa tanana amin'ny savony, rano sy savony. Raha toa ka ananana ny gel hydroalcoolique dia afaka mampiasa an'ireny. Afaka mamono ny otrika aretina amin'ny tanana mantsy zany ireny gel ireny. Ny fanasana tanana moa zany dia efa manala avy hatrany an'ilay otrika aretina. Tsy maintsy atao matetika io satria ny toerana rehetra ale mety ahitana ny otrika aretina eny amin'ny poignée des portes na ny main courante amin'ireny arofanina samihafa sy ny na fampiarabana ihany koa sy ny sisa. Manasa tanana aloha zany iray. Faharoa dia ilay fanampenana ny vava sy ny orona rehefa mikohaka na mievina ao anaty kiho. Iny moa zany tena fomba zany hoe eto koa zany dia tokony fantarina tsara fa tsy tsara ny hoe raha fandraindray fampikasokasoka kely ka ny sandra n'ilay olona satria izy dia efa eo izy no mikohaka sy mievina. Dia fahaiza miaina tsotsotra ohatra izay nefany tsy indraindray adinodino ary mety maraina mandra-paharivony andro ny olona mety tsy hanasa tanana nefany geste tsotra sady akaiky kely atsika dia efa ahafahana miaro tsara ny tena zany ao anatin'ilay izy. Dia izao aza mihazakazaka ny hoe dia ampiasa masika fa raha mifanerasera akaiky amin'ny olona marary ianao dia zay no tokony ampiasa masika. Ary tsy masika fe masika fa tsy maintsy masika FFP2 zay no ahafahanao miaro ny tenanao zany. Docteur Falamanana Sosotofiniaina Armand isaorana ianao ranaiky ny vahiny teto amin'ny logité tamin'ity takariva ity. Saotranareo tokony anasana. Ary mbola misokatra hatrany ny plateau ny logité raha ho an'ny fanentanana na koa ny fampitam-baovao manoloana izay fianaky ny valanan-aretina coronavirus izay. Isika kosa dia isento aloha ao anatina dokam-barotra iverenetondray rehefa avy eo anohy ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao.
Ary verenantsika ny fisian'ilay fiaramanidina italiana izay nogazana tao Maurice satria maro tamin'ireo fiaramanidina no tsy nahazo alalana hiditra ny nosy Maurice tamin'ny alatsinainy teo. Tsy nanaiky ireo tompon'andraikitra tao an-toerana raha tsy atoka-mony ireo mpandeha rehetra indrindra ireo rehetra izay nandalo tao Italia. Ity farany izay anisany ahitana trangana aretina coronavirus betsaka tato anaty ny andro ny fanesy. Ndeha rahantsika ary ny andindiny izay vaovao izay. Fiaramanidina iray nitondra mpandeha 80 no tsy nahazo alalana hiditra ny nosy Maurice ny alatsinainy lasa teo. Ireo mpandeha ireo izay nisy avy any Lombardie sy Venetie, tanàna nahitana ny tsimok'aretina coronavirus tao Italia araka ny tatitra. Isan'ny fepetrano raisina malon'izay tany ambolohany ny anokanana ireo mpandeha 80 rehetra tao amin'ny fiaramanidina io. Rehefa nandeha nefa ny fanadihadiana dia nanaiky ny ampidirana ireo mpandeha sasany ihany ny tompon'andraikitra ankoatra ireo mpandeha izay fantatra fa avy any Lombardie sy Venetie. Raha araka ny vaovao navoaka ny gazety iray avy any Italia. Raha araka ity vaovao navoaka ny tranokala ny l'Express Maurice ity androany dia misy 520 ireo mpandeha tao amin'ny fiaramanidina io no voatery natoka-monina omaly. Mampanahy ireo mponina any an-toerana amin'izao fotoan'izao ny partahan'ny tsimok'aretina coronavirus. Raha ny tatitra farany teo dia efa mahatratra 30 ireo naray maso no io tsimok'aretina io ao an-toerana. Tsy mbola nisy kosa nefa ny maty vokatra izay. Lafim-baovao hafa kosa indray anisany niteraka adihevitra ny fandalovan'ny ministra ny raharaham-bahiny frantsay Jean-Yves Le Drian teto Madagasikara. Nanamafy ny fifandraisana efa nisy teo amin'ny firenena roa tonta sy ny fanohanan'ny Frantsa ny Madagasikara amin'ireo ezaka fampandrosoana rehetra tian'ny firenena malagasy ho tanterahana nandritry ny fitsidihan'ny solon-tenan'izy ireo moa izay dia ny ministra ny raharaham-bahiny frantsay teto Madagasikara izay. Tsy manelingelina ny dingana tanterahana momba ny dinika ho amin'ny famerenana ny nosy malagasy manodidina ny ranomasimbe indiana ny fitsidihana hoy ny ministera ny raharaham-bahiny malagasy. Mba ho fisorohana ireo ahiahy na koa ny tsy fidovikevitra maro isan-karazany, ny ministeran'ny raharaham-bahiny dia manamafy fa tsy fanelingelenana velively na sakana amin'ireo dingana tanterahana momba ny dinika miaraka amin'ny Frantsa momba ny famerenana ny nosy malagasy manodidina ranomasimbe indiana, ny fididiana izay nataon'ny ministra frantsay misahana ny Europa sy ny raharaham-bahiny Jean-Yves Le Drian. Voamaikazy nanamafisana indray ny toeran'ny Madagasikara sy ny heviny momba io olan'io izany fihaonana izany. Fanambarana iombonana navoakan'ireo voamiera manokana misahana ny dinika nosy malagasy nandritra ny fivoriana voalohany izay notanterahana izy ireo ny 12 novambra 2024 ny hoe ny famerenana ny fiandrianan'ny Madagasikara amin'ny alalan'ireo nosy ireo no fototsy ny fifampirarahana sy mandrafitra ny fampiresahana mialoha, handiniana sy hankatoavana ny vahaolana iombonana ho an'ny fampandrosoana. Araka izany dia mitohy hatrany ireo ezaka ataon'ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny dingana mifanaraka amin'ny lalàna iraisam-pirenena izay tanterahan'ireo voamiera manokana misahana ny dinika nosy malagasy ireo, hitakina ny fiandrianam-pirenena feno sy ny famerenana ireo nosy malagasy. Lafim-baovao hafa kosa indray trangan'am-piarahamonina. Nirongatra tao ao ny fanenjehana mpitsabo sy mpampivelona tamin'ny tambazotra Facebook mitarika tsy fahatoniana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana eo amin'ny fanatanterahana ny asan'izy ireo anefa izany raha nambarany vovonany ho lavitry ny fahasalamana androany. No mafisiny izy ireo fa tsy jerena saranga sy tavan'olona ny fitsaboana ary vonina izy ireo iroso amin'ny fifampiresahana raha toka ilany izany. Mitatra ny vaovao mom'izay Miaritsoro Jiravaka sy Dolfara Kotoniaina. Razana voatery nofongarina nanamarinana fa tsy nisy tovana isorona reny niteraka tany amin'ny hopitaly saingy tsy avotra niaraka tamin'ny zanany. Nirongatra tao ao ny fanenjehana mpitsabo sy mpampivelona amin'ny tambazotra Facebook miteraka fikorotanan'ny fiarahamonina nefa izany ary indrindra mitarika tsy fahatoniana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana eo amin'ny fanatanteran'izy ireo ny asany. Raha ny fanambarana nataon'ny vovona ny ho lavitry ny fahasalamana. Dokotera vavy io andeha hiasa izany dia voatery manao capuchon. Voaka miasa izy dia voatery manao capuchon mba tsy ho fantatry ny olona satria matahotra. Asa mpitsabony izany mila fitoniana. Amin'izao fotoana izao ny olona tsy misalatsara tsony na dia manoratra ny anaran'ilay dokotera amin'ny Facebook ary.
tonga dia soaty hoe dokotera zao na rasazy zao. Tsy hijerena tavan'olona sy saranga ny fitsaboana ho iatrany ny vovonany ho lavitry ny fahasalamana raha ho an'Antananarivo manokana. Mpitsabo 3 no efa nahazo fampitandremanam-bava, mihoatra ny 10 kosa amin'ny ankapobeny ny raharaham-pitsarana mahakasika ny mpitsabo sy ny papivelona na tsy voatery avy amin'izy ireo aza ny adosoana. Raha raha toy izy ka mpandito ohatra torino tamina zavatra ray hery taony ny fampitaritarika eny amin'ny tribunal eny voaka avy eny izy dia heverina fa ao ve le 100 le fahasahina itsabo 3 isan-drato isana 5 isan-drato isa fahasahina andidy olona fa atahotra izy tia izao hitory raha toka manao azy dia hoaiza nefa tsika fa tsy ampy mpitsabo. Mety afara amin'ny fanalana ilay mpitsabo tsy ho mpikambany ho lavitra ny zazy ka tsy ahafahany ilay mpitsabo manohy ny asany intsony ho iatrany ny fanazavana. Voalaza ho isan'ny ezaka ho atao kosa ny fanaraha-maso ny fandraisana ny tanàna marary manomboka hatreny ambavahadin'ny hopitaly, maneho ny fahavononany hiroso amin'ny fifampiresahana hatrany kosa ny vovonany ho lavitry ny fahasalamana raha ilainy izany. Fa midina ifotony kosa ny polisy pirenena araka ny fanazavana dia tafiditra anatin'ny politika vaovao ny ministeran'ny filaminam-bahoaka izany mba hampandrina fahalemana ny feon'ivon'ny fiarahamonina. Tamin'ny farany herinandro teo mpanendaka sy mpivarotra zava-mahadomelina no tratehaky ny mpitandro filaminana izay nandritra ny fidinana ifotony nataon'izy ireo izay nitatitra ny antsiprima avao amintsika ro tany menjanary ao amin'ny rindrintsary ny anja rakotonoray. Miamazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana eto an-drenivohitra. Ny farany herinandro lasa teo, mpanendaka roa no tratehaky ny mpitandro filaminana tao amin'ny boriboritany faha-efatra etsy Antomadinika. Araky ny fanazavana voaray, mpamerikeloka ny iray tamin'ireo voaroroy. Araky ny fanazavana voaray, mpamerikeloka ny iray tamin'ireo voaroroy ireo, vao nivoaka tao an-tanimora ary efa inefatra tratran'ny polisy. Tao anatin'ilay fomba fiasa vaovao napetraky ny ministera ny fisafona any anaty elakelan-trano. Teo no nahitany ireto tovolahy roa ireto rehefa natao ny fanarandia azy ireo ary teo no nahatrarana ny asa ratsin'izy ireo. Anisan'ny mampikaikaiky ny maro zany amin'ny resaka fanendahana iny aksa Antomadinika. Ao ihany koa ny fisian'io areny taxi borosy eo mandeha Mbatona Zaka iny. Be dia be ny olona voaelaka ary anisany ataon'ny komisarian'ny 4e arrondissement Vaindohan-drara ihany koa ny fijerena izay. Fa ankoatra izay, mpifoka rongony miisa 3 hafa no tratra tetsy Anjanary ny farany herinandro lasa teo ihany. Taoriny vaovao voarainy mpitandro filaminana dia nidiny an-teny toerana ka teo no nahitana ireto 3 lahy ireto. Rehefa nosavainy mpitandro filaminana izy ireo dia nahatrarana rongony 3 fonosana izay nokasaina ho amidy teny an-toerana ihany. Raha aksa nosy be sy edatinapozanty manokana no tenena dia manomboka amin'ny 3 maraina dia efa misy polisy foana misy installé eto. Ino moa zany dia zay satria fantatsika fa reo fitiana tatsara dia mamenatra entana amin'ny aksa nosy be iny rehefa vao maraina. Zany hoe tsy maintsy asiana polisy zany manao patrouille miala tatsara. Ary efa manomboka amin'ny 10 maraina sy amin'ny 9 maraina dia manomboka indray ny assainissement. Zay arahana miaraka amin'ny polisy ny FIPA, polisy ny 5e arrondissement, polisy ny intervention manadio sisiny arabe, manadio ny arabe satria hiaho avy ny embouteillage amin'ny fotoana zay. Tsy hitsahatra intsony ny fisafona ataon'ny polisy manerana ny faritra maro eto an-drenivohitra. Misy ireo polisy mananatanteraka izany andro maraina ary misy kosa ny misahana izany amin'ny alina mba hampandrina fahalemana ny malagasy. Fa tsy mbola maripototra kosa hatramin'izao ny filazana fa nahazo IST na tsy fa ilay hoe tsy fafahana mivoaka eto an-toerana ny Rado Rafalimanana araka ny fanambarana izay nataon'ny mpisolo vava azy indray androany. Ny Rado Rafalimanana izay voalaza fa mahasoivon'ny fikambanana iraisam-pirenena WFDP, fikambanana izay nazona alalana sy manana zo amin'ny fisiny eto Madagasikara raha ny voalaza ny ity mpisolo vava ety hatrany androany Aina Rabarso sy Stéphane Rakotomalala. Tsy azo enjehina ny olona iray mizaka ny zo amin'ny mamaso fivo azy. Tsy misy tombotsoa ny fitondram-panjakana malagasy araka izany ny fanenjehana ny Rado Rafalimanana izay maso ivony WFDP hoy Christian Rawel na mpisolo vava azy. Manana lalana hitondra fanampiana sy hampiditra fitaovana eto Madagasikara mandritra ny 2 taona ny WFDP efa nisy ny fifanarahana natao mahakasika izany hoy hatrany izy. Raha mbola misy miahy ihany fisiny WFDP eto Madagasikara dia avoaka aketo io ny accord de siège
tamin'ny 2018 corps de société dia mamezo ny fikambany WFDP mandritry ny rotoana mpiditra amin'ny fitaovana sy hampiasa ny volana eto Madagasikara. Hampandreny firenena mikambana ity mpisolo vavy ity ary hampiatra avy hatrany izy manokana ireo diplomata raha misy ny endrika fanenjehana ataon'ny mpitondra fanjakana ny Jado Rafalomanana manomboka izao. Hatreto aloha mbola sisondresaka ihany ny filazana ny fahazon'ny IST sy ny fitoriana natao azy raha ny fanamarana nataon'ity mpisolo vavy ity hatrany. Fa hatreto aloha ny fanenjehana ny Jado Rafalomanana amamaso voazy dia tsy tanteraka zany ary mbola tsy natao fanadidina momba an'izany izy fa nenahy dia mampilaza fotsiny hoe tena misy le eritreritra ny endrika fa zany nanakina ny zandary tsy hanatanteraka ny fanadidina fa raha hanao an'izany izy dia ampiariko ny lalàna momba ny immunité diplomatique. Andrasina araka izany ny fitohizan-tsira raha ity atoato. Mikasa divoaka ny Madagasikara amin'ny volana marsa raha teo iny Jado Rafalomanana hoy ny mpisolo vavy azy. Lavim-baovao hafa kosa indray ny zoma fa 14 ny volana febroary lasa teo no nanolotra loka ho an'ny mpandresy tamin'ny fifaninanana beau couple izay nokarakarainy ny Charmel Beauté. Lasa ny mpifankatia Rafaly Mamonjy Fity miaramanana sy Randriamiaja Soa Angèle ny vola mitentina telo tapitrisa ariary nandritra izay fifaninanana beau couple nokarakarainy ny Charmel Beauté izay. Rafaly Mamonjy Fity miaramanana tamin'ireo mpifaninana maro nandray anjara tamin'ny lalao izay nokarakarainy Charmel Beauté dia izy roa kely ireto no nahazo ny loka mendrika tamin'ny fifaninanana beau couple. Rafaly Mamonjy Fity miara-manana sy Randriamiaja Soa Angèle 20 taona sy 20 taona izy ireo izany no mpandresy tamin'ny fifaninanana beau couple tamin'ity taona ity. Faly dia faly tokoa zany amin'ity fifaninanana ity hoe nahazo laharana voalohany tamin'ilay izy. Fisaorana angamba no atolotra an'Andriamanitra voalohany indrindra satria raha tsy teo Andriamanitra tsy totoa izao rehetrarehetra izao dia manarakaraka izay Charmel Beauté nikarakara an'ilay lalao fifaninanana. Tsy adino ihany koa ny fisaorana ny député Naivo Raholdina Nafady tamin'ny loka goavana be nomena izy ireo. Nandritra ny fety ny mpifankatia ny 14 febroary lasa teo amin'ny espace Mira Ambatomaro no nanaovana ny hetsika no safidin'ny mpikarakara ho mpiamanokana ny hetsika ny solombavam-bahoaka Naivo Raholdina. Tsy ho rendrika tompom-bavy. Mitodika manokana aminao izahay Andriamatoa solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto amboribory tany fahadimy Andriamatoa Naivo Raholdina sy ramatovadinao miaizao lanonan'izao. Manandraika mianty, manandreny ka miangody. Tiako tenenina aminareo an'izany tsy hoe rehefa député anao araka voalaza teo tsy hoe rehefa manana andraikitra maro anao dia tsy manana fitiavana intsony modely izay mivady toko aminareo ary ampy fitiavana lazaiko androany. Vao nanomboka sipako taloha izy dia efa ilay deux inséparable ansoronao anay hatramin'izay. Mbola itony hetsika tahaka izao araka ny fanazavany ny mpikarakara Charmel Beauté. Dia inany koa no antsika miampita amin'ny maresaka iraisam-pirenena nodimandry androany maraina teo amin'ny 120 taona ny filoha Egyptiana teo aloha Hosni Moubarak raha ny fanambarana izay nataon'ny fianakaviany izy izay tsy ahivina fa nitondra ny Egypta nandritra ny 30 taona heverina ho isan'ny tarika izay fahafatesana izay ny fahatapahan'ny lalandra tampoka izay natetika nahazo azy hoarantsika ny fanampanazavana. Misaona tanteraka Egypta amin'izao fotoana, fantatra fa nodimandry ny maraina teo ny filoha Egyptiana teo aloha Hosni Moubarak. Raha ny fanambarana nataon'ny fianakaviany dia tao amin'ny hôpitaly miaramila ny Gala teto Caire no namoy ainy teo amin'ny 20 taona nyty farany. Izy izay tsy ahivina fa anisany naharitra ela indrindra teo amin'ny fitondrana. Nanomboka tamin'ny taona 1997 mantsizy no nitantana ny Egypta hatramin'ny taona 1992. Zany hoe nandritra ny 30 taona ny fanesy dia izy hatrany no nitondra ny Egypta. Niongana teo amin'ny fitondrana nefa izy ny 15 janoary 1992 noho ny famonoana ireo mpanao fihetsiketsehana nanodidina ny 507 valonjato nandritra ny fihetsiketsehana na Hervaika niseho teto Egypta.
Voaeloka ny gadra mandra-pahafatiny noho izay eloka nataon'izay moa Hosni Moubarak ny roajona 2024 taorian'ny fitsarana azy. Teo amin'ny faha 20 taona ity filoha Egyptiana teo aloha ity no nanefa ny saziny tao amin'ny fonjan'ny Tora. Nanomboka teo ihany koa no natetitetika tapaka lalan-drano tenany. Io moa no heverina fa isan'ny tarika ny fahafatesany. Marihina fa efa lehibe ny etamazorin'ny tafika anabagabaka teto Egypta izy, efa minisitra misahana ny raharaha miaramila ary efa notendren'ny filoha Anwar el Sadat ho filoha lefitra ihany koa tamin'ny fotoan'androny talohany na filoham-pirenena azy. Fantatra fa ho raisin'ny fitondrana Egyptiana an-tanana ny fiandrasana sy ny fanaovam-beloma farany any Hosni Moubarak. Dia no mamarana ny logité zany hoe ny actu ao anatin'ny logité fa izy ao anatin'ny tapany faharoa indray isika izao ao reny reto dokam-barotra ireto. Ao anatin'ny tapany faharoa ny logité isika ny zana-pandarana fahasalamana mifindra no arahantsika. Arahantsika ato anatiny izay fahasalamana mifindra izay ary ny torohevitra anampy amin'izao fiovan'ny toetrandro izao. Tsy vitsy ireo mitaraina vokatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro, anisan'ny aretina mateti-pahazo ny sery sy ny avizanana ary ny maro hafa rehefa vanim-potoana tahaka izao. Torohevitra narosony mpitsabo ary ny fihinana voankazo fampatsahivana ihany anefa izay tsy adino ihany koa ny sakafo intelo isan'andro manampy ahazoana hery ilain'ny vatana. Ao anatin'izay fiarovana izay zany eo misy fanafody izay afaka omen'ny mpitsabo mba hanampy ny hery fiarovana na hoe fampatanjahana fa naizana zany dia ny fisotroana rano, ny fiarovana amin'ny herin'ny masoandro tafahoatra ary ny sakafo ara-pahasalamana dia anisan'ny zava-dehibe tokoa ho fisorohana tsy hitrangany ny aretina. Ary rehefa misy ny sorotra aretina izay mitranga, ohatra hoe marary an-doha, ohatra hoe tsy mahita tory dia tsara manantona mpitsabo fa tsy dia tokony hanao dokotera tena ny hoe napety an-drano ity fanafody ity dia ampiasaiko ihany koa, izay anisan'ny olana mitranga amin'izao andron'ny teknôlôjia izao satria mijery internet ny olona dia mampiasa izay voalaza ao kanefa indraindray dia tsy ampy ny fanazavana izay omeny reny internet reny fa mila ny fizahana satria ozy hoe ny tsirairay dia samy manana ny maha izy azy amin'ny toe-batany sy ny toe-tenany samy hafa avokoa. Ankoatra ireo dia mila manaiky ny saina hiatrika izay fiovaovan'ny toetry ny andro izay. Mety hisy fanafody saingy manentana ny tsirairay hijery ny lafitsanan-javatra ny mpitsabo. Matetika mantsy rehefa ohatra ka tsy manaiky an'izay toe-java-misy izay ny olona dia mitaintaina, dia miasa saina, dia tsy mahita tory dia mazava loatra fa kely ny hery fiarovana ao anaty satria izay tanjatsaina izay dia anisan'ny tena manampy amin'ny hery fiarovana ao anatin'ny olona hisakana tsy poiran'ny sorotra aretina. Ny ampatsahiviko dia hoe ao anatin'ny asa na fianarana ny olona dia indraindray hoe tsy manam-potoana akanisana maka fanampiana any amin'ny mpitsabo na maka fitsaboana fa tena ilainy io tsy tokony ho tsinotsiniavina fa ataovy ohatra amin'ny fotoana izay isakafoanana, hanaovana ny asa sy ny fianarana no fotoana atokana anantonana mpitsabo satria ho amin'ny fahasalamana satria rehefa salama ny olona dia afaka mamokatra tsara ary fantatsika koa fa ny fahasalamana ny voalohan-karena ka tsy tokony ho ataontsika ambanin-javatra. Tsy misy tsara koatra ny manantona mpitsabo raha misy ihany torohevitra ilaina manampy ahazoana ny fahasalamana. Izay indrindra satria ny fahasalamana araka ny fanambara teo voalohan-karena tokony ho tandrovana sy tokony ho kajiana tsara tsy voatery hoe ny coronavirus ihany no ho fehezina fa na ny gripa kely na ny ianao ilay mikohakohaka iny na ianao ilay tsy metimety iny anisany tsara hifehezan-tena avokoa zany ao fihinanana fanafody, fihinanana voankazo efa voalaza teo ihany koa na ny fisorohana ny tena amin'ny fanaovana ny ireny masaka ireny ihany koa mba tsy hiparitana ny valan'aretina indrindra
any amin'ny zaza sy ireo olona marefo. Alors ny fotoana risika ndao hijery ny insolite. Bébé d'or, ilay couche vaovao an'ny zaza mitroka tsara ny amandona, telo sosiny, mampazoaina ary kosa la malalandava ny zanakao. Bébé d'or, le bonheur d'être bébé. Vehivavy iray 35 taona izay niatrika fandidiana sady nitendry zava-maneno nandritra izay fandidiana natao azay no hafakely entina amintsika amin'ity alina ity anaritra ora maromaro teo ny fandidiana azy ary dia tsy nitsahatra nitendry violon mihitsy nefa izy mandrapavitany izay fandidiana azy izay ndao arahana ny sary. Dagmar Turner no anarany 35 taona. Mpitendry sady mpikambana amin'ny orchestre symphonique aty atsimon'ny Angleterre. Nisy tumeur atao amin'ny lohany ka isan'ny tarika ny aretiny. Tamin'ny taona 2014 no fantatra fa mianaka tsikelikely ao amin'ny atoan'ilay tumeur. No io dia nanapa-kevitra niatrika fandidiana izy. Tamin'ny volana janoary teo no natao ny fandidiana teto amin'ny hôpital'ny King's College eto Londres. Hafakely nefa ny fomba niatrehan'izay fandidiana izay satria sady nitendry violon izy no nodidiana araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Araka ny fanazavana mpitsabo dia nisy teknika manokana nataon'izy ireo mihitsy nandritra ny fandidiana mba hahafahan'ny faritra amin'ny ati-doha izay mibaiko ny tanana tsy ho voakitika. Somary nanansarotra aina nefa ny fanatanterahana izany, saingy tsy nisy ny olana ary nizotra tsara ampilaminana ny fandidiana. Naharitra ora maromaro ny fandidiana ary tsy niato na dia iray sekondra aza ny violon no tendreny Turner. Vita soma tsara ny fandidiana azy. Raha ny tatitra nataon'ireo mpitsabo-pandidy dia afaka hatrany amin'ny 900 ilay tumeur atao amin'ny lohany. 3 andro taorian'ny fandidiana dia afaka nivoaka ny hôpitaly Turner. Izany ary izay no akasian'iny hafakely tokoa satria tsy dia fahita loatra ny hoe torana tanteraka kanefa ny mbola afaka mitendry ireny zava-maneno ireny ny tanana ao anatin'izay. Ndao ary amarana fotoana isika hijery ny vinany toetrany andro ho an'ny tontolon'ny alarobia indray. Tahaka izao ny endrika izay toetry ny andro mety toetry ny andro ho an'ny alarobia fa 20 ny volana febroary izay ho an'ny faritry Diana ny any Sava ihany koa dia orana no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny na dia eo ary fiakaran'ny maripana 30 degré ny aty amin'ny ilany andrefana izany hoe ny faritry Pointe Sofia Melaky Betsiboka dia orana iray kotroka hatrany ihany koa no mbola mandrafitra izay toetry ny andro izay manodidina ny 30 degré eo maripana ambony indrindra izany hoe amin'ny antonontonona izany fiakaran'ny maripana izany amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilany atsinanana dia mbola ibahanany izay orana izay somary manerika sy tandrivotra izy aty loatra mangory sy atsinanana fa miara-kotroka izy aty ny faritra Analanjorofo eto ampovoantany ary ho an'ny faritry Analamanga ny any amin'ny faritry Vakinakaratra iny ny any amin'iny Bongolavy iny ny any amin'iny Itasy iny dia rotsakorana ihany koa nombahana amin'ny ankapobeny ny any Bongolavy moa dia mety ho iray kotroka mihitsy izany amin'ny ankapobeny manodidina ny 20 degré maripana vinavinaina ho ambony indrindra ho an'ny faritanin'ny Antananarivo aty amin'ny tapany atsimotsimo izany hoe ao Betsileo ao Moromany ny ao Moromany no tena ahitana izay rotsakorana mety ho iray kotroka izay fa isy ny fandebiasan'ny rahona sy masoandro ho an'ny faritra sisa izany hoe Matsiatra Ambony Jorombe Vadivavy Fitivinany ary atsimo atsinanana manodidina
manodidina ny 20 degré maripana ambondrindra amin'ny anton'ny hatrany izany. Mamarana izany faritra hotsidiana izany ny any atsimo satria dia manjombona ny ao Menabe ary mifandimy kosa Rahona sy Masoandro ao Androy Anosy ary atsimo andrefana manodidina ny 3 degré ny maripana ambondrindra ao Menabe ao. Amin'ny 10 ora mahery 7:20 minitra no miposaka amin'ny masoandro ary vinavinaina ilentika amin'ny 9 ora mahery 8:20 minitra. Sotranao nanaraka ny logité hatramin'ny farany sy rapitsondray ny ionatsika ifamotony eto amin'ny 7 ora sasany tahaka ny mahazatra ny fandarana kosa dia mitoy eto amin'ny Jumina aza misaraka aminay. Velomatompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Esmia nanolotra anao teo. Assurance aro nanolotra ho anao teo. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui